Je suis incarcéré à maison. Gadra tany Amponja aho nanomboka ny 3 septambra 2024. Nitebiteby natahotra mafy aho tamin'ny voatonga, niasa saina be koa. Ary tonga avy eo ny fanontaniana hoe nahoana aho no ato, ary indrindra mametra-panontaniana hoe nahoana isika no navelan'Andriamanitra ho tonga amin'izao. Voayantsantsa tao amin'ny fitondram-bavaka tao amin'ny fonja tao Caen, ao avaratra andrevatry Frantsa, i Virginie Toulouse sy Laurent Burquière. Nadritra ny 5 taona, dia teo anivon'ny ekipa fitondram-bavaka ny fonja izy ireo mba hivavaka, hifampizara ary hanomana miaraka ny asa nanirahana. La mission de l'aumônier, c'est Ny asa nanirahana ny mpitondra vavaka dia ny anaraka ara-panahy sy hanome fanampiana ara-panahy ireo voafonja ary hitarika hafan'ny mpivavahana. Any amin'ireo fonja rehetra any a Frantsa dia misy ekipa fitondram-bavaka na mpitondra fivavahana izay misolo tena fivavahana rehetra. Ary ho an'ny kristianina dia misy mpitondra fivavahana orthodoxe, protestante sy katolika. Alors, on intervient plusieurs Tonga manga matetika izahay ao anatin'ny herinandro. Misy maromaro anefa izy ireo no iray hevitra ka dia tsy miafina loatra ny resaka. Fifandraisana tompo-namana no atao amin'ireo olona tonga manatona ny toerana fivavahana ao am-ponja. Azonay atao koa ny manao fihaonana manokana amin'ny tsirairay, miditra ara-panahy sy lalina kokoa ny resaka amin'izay. Ary avy eo dia mihaona isan-kerinandro miaraka maromaro kokoa ny miomana amin'ny alahady amin'ny lamesa. Et le dimanche pour la messe. Quand on a démarré il y a 5 ans, Tamin'izay nanomboka 5 taona lasa izahay dia nanomboka tamin'ny fihaonana andinika baiboly, kanefa dia nikodana tsy ny fifazahoan-kevitra satria tsy nanana fahalalana mialoha ny baiboly na ny fivavahana akory ny voafonja. Ahoana no anomboana fitazana ara-panahy amin'ny fonja? Ahoana no ikasihana ny fon'ireo izay mangetaheta amin'ny fanatrehana an'Andriamanitra? Dia niantsona ekipa fitarihan-dalana Alpha i Laurence Virginie mba ahitana fomba hanarahana ny voafonja ny finoana. Nanomboka ny fitarihan-dalana Alpha any am-ponja izy ireo ary ahafahana miresaka momba ny fanontaniana mikasika ny antony fiainana sy ny hoe ahoana no ahitana fahafinoana kristianina dia afaka manome fahafahana azy ireo amin'ny fiainana andavanandro. Au début, le parcours Alpha. Tany am-piandohana ny fitarihan-dalana Alpha dia nivelatra bebe kokoa tamin'ireo paroasy sy tany amin'ny vonim-bavaka ho an'ny mpianatra tany amin'ny université sy sekoly ambaratonga faharoa. Ary avy eo dia tonga ny hevitra hoe hanao zany any am-ponja tany lonaka sy tokony ety satria maro ny voafonja tonga ary manontany tena momba ny antom-pisiany. Ny mitondra vavaka any am-ponja dia mila manana fomba fiasa mitomina tsara, azo averimberina izay ahafana mamantotra voalohany ny finoana kristianina sy koa nanana vondronamana. Izay azo ny manavaka tsara ny fomba fitarihan-dalana Alpha. Mandroso tsikelikely isan-kerinandro ary mpandray anjara nasaina raha ny marina dia tsy fantatra intsony hoe iza no nasaina dia iza no mpanasa rehefa tapitra ilay fitarihan-dalana. Ny fonjan'ny Caen dia anisan'ireo fonja voalohany nampiatra ny fitarihan-dalana Alpha. Alpha dia ahafahana mahita voalohany fitiavana an'Andriamanitra, mifanena amin'ny Jesoa ary manandratra ny herin'ny fanahy masina. La parole se libère, ils sont d'abord Manafaka ny teny, pijery fotsiny izy ireo amin'ny voalohany, ary avy eo dia mandray anjara, ary avy eo dia tompona anjara feno mihitsy ary. Izay ary no tena isan'ny fifaliana tsara be noraisinay koa tamin'ny fitarihan-dalana Alpha tao amin'ny vonim-bavaky ny fonja. Voilà, et à la fois la parole se libère et à la fois elle est Mivaha ny teny nefa koa tena sarotiny satria ny teny izay mivoaka avy any am-ponja dia avy amin'ny tsinay maintiny. en prison, c'est vraiment Teny tena sarotra tokoa satria izay olona mizara zavatra tena lalina aminy dia tsy te haheno mihitsy hoe nisy nanaparitaka izay nolazainy. d'entendre répéter ce qu'il a dit.
I Gwenaël Cormier, roa amby telopolo taona, dia avy amin'ny fianakaviana tsotsotra miasa amin'ny usine. Nialehibe tao amin'ny tanàna kely atao hoe Orbec. Tamin'izy 13 taona no nisaraka ny ray aman-dreniny ary niaraka nipetraka tamin'ny rainy izy alohan'ny hametrahana azy tamin'ny trano fitazana zaza tsy misy pia. Herintaona taty aoriana dia nisafidy nipetraka amin'ny trano mahaleo tena izy. Les soirées où j'arrivais à rentrer chez moi étaient des soirées qui Ny alina zay hoe natafody ahy an-trano dia alina tsara fiafarana ho ahy. Fa nisy ihany koa alina zay niafara tamin'ny fandraofan'ny pôlisy satria tratra tamin'ny ady totohondry. Eny, zay le izy. Nisy ny ady totohondry ary rehefa miady ianao dia ho voasambotra dia miafara any. Dia niafara voatazona any amin'ny pôlisy, nivoaka avy ao aho mahazo fiantsoana ho any amin'ny tribonaly. Zay tsy alehako mihitsy, noho izay dia nitambatra niangona ny sazo. Tamin'izaho 20 taona no gadra voalohany. Tamin'izay fotoana izay dia efa nitadiavin'ny pôlisy nandritra ny 7 volana aho sainga tsy nahafantatra zany akory. C'est arrivé très rapidement. Aingana be ny trangany zany. Tsy nampoiziko ny tranga amiko zany. Raha ny marina dia vokatra ny nataoko fotsiny zany. Niatrika ny fiainako rery aho. Tsy nanao fianarana ambony. Tsy mahazo karama goavam-be kanefa tena naniry ny ahazo izay tiako rehetra. Raha ny marina dia te hamirapiratra teo amin'ny hafa aho. Ho ahy dia mariky ny fahafana sy fiaombiatsina ny vola ka dia mandika lalàna aho ahazahoana vola. Navoaka ampy tsara i Gwenaël taorian'ny vola maromaro nitasomana azy. Miverina miatrika irery ny fahalemena sy ny fahatrehany izy. Namerina niasa ratsiny izy ary naharitra teo anelanelan'ny 9 volana. Farafahakeliny ny nahafaka azy. Mbola nigadra imbetsaka izy nandritra ny 10 taona dia niverina matetika any am-ponja. Il s'est mis à faire des bêtises, j'étais obligée Nanao adalana be dia be izy. Voatery nandroaka azy ny trano ao satria tsy nijanona mihitsy izy. Nigatra voalohany izy ary dia tsy fanerasera intsony izahay. Donc, Hoay dia tena diso aho. Tsy tokony tranga mihitsy izao. Tsy nandeha nijery azy mihitsy aho. Nilaza foana aho fa tsy handeha hijery azy mihitsy. Tamin'ny voalohany tsy nanoratra azy mihitsy aho. Olona no niantsoay nangataka mba hanoratra ho azy. Dia hanoratra ho azy aho satria nangataka. Fa raha izao dia tsy te hanoratra mihitsy. mais pour moi, c'était... j'y arrivais pas. Le fait que Gwenaël fasse plusieurs allers-retours. Ilay fiverimberena Gwenaël tany am-ponja dia niteraka fihetseham-po maro isan-karazany tato amiko. Tamin'ny voalohany dia tena nalahelo aho. Feno fisalasalana. Tsy azoko hoe fa maninona dia tonga tamin'izao izy. Dia avy marina fa noho nitako fa niverina tany am-ponja matetika dia namotsitra aho. Ary nieritreritra mihitsy aho fa tsy hiova mihitsy izy. Qui changerait pas. Ce qui m'a décidé Ny nahatonga ahy nanapa-kevitra ny hiova voalohany dia mety ny fahamatorana angamba. Ny fahitako fa efa hitako avokoa izay azo nifonja omena ahy raha izay no azo lazaina azy. Dia tadidiko fa tamin'ny gadrako farany dia nanomboka namaky baiboly hitako nipetrapetraka teo ambadiky ny fahitalavitra tao amin'ny hevitra ny fonja aho. Nanomboka namaky azy fa tamin'ny voalohany dia nitady tantara hovakiana fotsiny toy ny Exode sy tahaka izay no vakiako toy ny boky rehetra fa tsy nitady zavatra hafa. Dia nandritra io figadrana farany io dia nanoratra tany amin'ny mpitarika vondrombavaka tany am-ponja aho mba hanana baiboly. pour continuer les aventures. Indray mandeha isan-kerinandro dia niona tamin'ny Virginie Gwenaël ao amin'ny efitra famangidina voafonja mba hizara aminy izay iainany anaty sy izay hitany amin'ny tenin'Andriamanitra. J'avais plus besoin de trouver des Tsy nila nitady valiny tamin'ny fanontaniana mety ho zava-dehibe tamiko intsony ahy toy ny hoe inona no ataoko eto fa maninona aho no eto fa maninona no fantatro ny olona toy izao maninona aho no tsy ary. Nanjavona ireo fanontanianareo ary tsy nilaiko intsony izay valiny mba handrosoako. pour avancer. Voilà. Douce neige en silence, doux feu du froid qui danse, les maisons minuscules brûlent dans le blanc. Puis la nuit s'illumine
branches s'inclinent sur la pointe des pieds. Elle a fait son entrée, ta grâce. J'avais cette solitude. io fahatsapako tena homany irery io dia nanjavona tanteraka toy ny hoe tena nisy olona niaraka tamiko ary tsy irery aho, tsy irery aho. J'étais pas seul. Et j'ai débuté. Dia nanomboka ny fitarian-dalana alfa aho ary raha ny marina izany rehetra zany dia nitohy nampiorona ny finoana io izay nitombo ho ahy satria natsiaro ho niova aho. Taloha rehefa misy gadra izay mijery ratsy ahy dia tsy maintsy mandeha miteny azy aho mba hijanonana amin'izany. Fa izao ny hevitro rehetra dia niova. Marina fa manorosory ahy ihany izany fa ao anatin'izany fijery zany dia tsy nahatsapa fifandrafiana intsony aho, nahatsapa zavatra hafa aho mijery ahy izy. Moi, je crois que j'ai découvert que Jésus était là. Izaho kosa nahita fa teo Jesoa. Tsy izaho akory no nitondran'i Jesoa, fa tena efa teo foana mihitsy izy. Ary nanampy nanaingany voaly fotsiny aho mba ahitan'ireo olona ireo ny harena be ao anatiny. Izay mihitsy no tanjonay. Ny fahatsapan'izy ireo, io fitiavana manontolo natolotr'Andriamanitra ho azy ireo io, ary andreseny ilay teny hoe nataoko ao aminao ny fitiavako manontolo. En toi, j'ai mis tout mon amour. Rehefa avy nigadra taona vitsivitsy dia navotsitra ny fitsarana i Gwenaël, ary toy ny isaky ny avy mitsorana azy dia sady tsy manana trano tsy manana asa. Nieritreritra hamonjy fitoerana mikarakara olona mivenjivenjy izy, fa ny mpitondra vavaka tao am-ponja kosa nanolo-kevitra azy hanantona ny frère missionnaire Sainte Thérèse. Niona tamin'ny frère Jean-Pierre, tompon'andraikitra tao izy, hidinika hiaraka aminy. Noraisina toy ny isam-pianakavy izy ary nahita tao toeram-pinoana andavanandro voarafitra ao anatin'ny vavaka, ny asa sy ny fahalahina. Cette découverte de Gwenaël. Nandeha milamina ny fahafantarana ny Gwenaël. Ny fahitako azy tamiko manokana dia olona tonga dia namboraka ny tao anatiny izy, izay tsapako fa marina araka ny zavatra niainana. Ny mety ho sarotra indraindray dia tsy tonga saina foana Gwenaël, fa nisy fototry ny fiainany teo aloha tokony ny tapahina. Raha ny marina dia tao anatin'ny lalam-pahafana ilay izy niainany, miaka-midina izany kanefa na izany aza nandroso miandalana. Ary ny zavatra tena tiako taminy dia ny fahamarinana, ny fienoany ny tenin'Andriamanitra teo amin'ny fiainany. Isak'izay miteny izy dia tsapako lalina fa marina ary tsy zavatra mitsingevangevana. Tsia, tena zavatra mamahatra tanteraka amin'ny tantarany sy amin'ny ankehitriny. Ary dia tsapako tokoa ny fandrosoan'ny fiainam-panahiny tao anatin'ireny fifampizarana madinidinika ireny. Araka ny fihevitro, izany koa no nitondra azy tamin'ny lalan'ny fanetrehantena tsikelikely. Izany hoe, tamin'ny voalohany nitompo teny fahatratra tamin'izay rehetra nataony izy, ary koa nanana fisainana te hisehoseho teo ambony sy teo ampiseho zany. Araka ny nandrosoany ara-panahy anefa dia tsapako ho nidina moramora nakany amin'ny fanetrehantena izy. Natsapa fa tsy ilaina ny misehoseho velany amin'ny abetsany akanjo sy ny kiraro anaovany. Na dia niaraka tamin'ny fitiavan'Andriamanitra rehetra, na dia teo avokoa aza ny olona ankaiky ahy, ireo namana vaovao ankaiky, dia tsy afaka niova tao anatin'indray mpimaso aho. Tsy azoko natao zany. Nila nandeha tsikelikely zany lalana izany, tsikelikely ny fahamonjamontsanana. Isan'andro dia malona nisafidy hoe ho samaritana tsara fanahy sa ho mpandala fotsiny tsy te hahalala. Hoy ny Papa François ao amin'ny encyclique Fratelli Tutti. Ny fahalahina tao amin'ny communauté du chemin neuf dia anisan'ny toerana iray ahafahan'ny Gwenaël hitohy hitombo amin'ny finoana miaraka amin'ny tanora hafa. Miona isam-bolana izy ireo ary efa mizara ny fiainany, mivavaka ary miala voly miaraka indraindray. Virginie nous avait interpellé en disant voilà. Nanaitra ny sainay Virginie nilaza hoe tsy maintsy tonga toy ny rahalahy rehetra izy, tsy misy famantarana ny momba azy, mba ahafahany mandray fitenenana malalaka amin'ny maha izy azy.
mitakanay koa izy anana fahalemem-panahy izy fahaizana mihaino amin'ny fidirana hiaraka aminay. Mitaky koa izay fandraisana andraikitra maharitra amin'ny mahaolona sy amin'ny mahampirahalahy satria raha vao manomboka manolotra tanana izahay dia tsy afaka anala izany intsony. Ary rehefa mandray andraikitra dia manolo tena tanteraka, mirotsaka tanteraka. Marina fa toy ny sitrisitrika izy tamin'ny voalohany, tsy dia sahiteny firy, lasa ny saiko hoe angamba tsy teny amin'ny toerana izy na tsy tafavoatra tsara. Ahoana ny tokony ho fiainam-pirahalahiana? Ahoana no ahafana hiaina toy ny mpirahalahy? Hoa dia azoko lazaina fa io no fotoana ahafahako tena mampihatra izany tokoa sy mahatonga saina tsara ny amin'izany. Nampametra-panontaniana ahy tamin'ny tenako hoe hatraiza no ahafahako misokatra amin'ny hafa, misokatra amin'izao tontolo izao. Tamin'izaho mbola mpianatra dia nalasa sainahy ny tenin'ny Papa François izay nilaza fa mila mandeha manatona ny sisitany nampisaraka isika. Nisy fotoana i Gwenaël dia efa mpanao vilany be ary niverina niasa tao amin'ny sehatra io izy. Tsy nijanona ela tao anefa izy satria tsy nahita fifaliana sy fitarihana tao intsony dia voaroaka matetika. Nanontany tamin'ny mpiara-miangona namany izy hanampy azy hitady asa tamin'ny sehatra hafa. Herinandro taty aoriana dia voaray asa hikarakara olona sembana izy. Monsieur Manu, comment ça va? Manahoana Manu, manahoana ianao? Akory iny maraina iny? Nisakafo tsara ve ianao tamin'ny atoandro? Somary mangatsiaka ao velana fa raha tsy izay dia saika hitsangatsangana kely any velana sika. Ahoana ny hevitrao? Tsangatsangana kely any amin'ny soavaly ve? Dao ary. Tena mihevitra mihitsy aho fa nomeny tompo fanomezam-pahasoavana amin'ny fitiavana aho. Tena tiako ny manampy olona sahirana. Bonjour, je m'appelle Manahoana, Emmanuel no anarako, 13 taona aho. Olona telo ankoatran'ny Gwenaël no nanampy ahy isan'andro amin'ny zavatra ilaiko rehetra, ny fikarakarana taratasy sy ny fialamboliko aza. Sarobidi mihitsy ny fanampian'izy ireo aho isan'andro. Tena efa ela taty aoriana vao fantatro ny fiainan'ny Gwenaël tany aloha, fa tsy nanaova ny fijeriko isan'andro zany. Tamin'ny fitadiavan'olona hiasa tato amiko dia natoky an'i Xavier sy Virginia izay nampahafantatra ahy ny Gwenaël. Raha fantatro ny mialoha ny tantarany teo aloha dia nampiahiahy no manodidina ahy tokoa ny angamba. Donc j'ai rencontré volana vitsy taorian'ny novoako ny fonja no nahafantarako ny Aminata. Mbola tena mare fa ao tamin'izany. Mbola nanao zavatra voararan'ny lalàna tokoa ary tena nanohana ahy betsaka tokoa izy. Donc je ne savais pas qu'il avait été en prison. Tsy fantatro fa efa nigadra izy. Nolazainy ahy izany taty aoriana. Tsy tamin'ny voalohany fa tsy ela taty aoriana kosa nefa. Dia izay. Nekeko tamin'ny maha izy azy izy. Nekeko tamin'ny maha izy azy manontolo. Vetivety dia nolazainy akoho fa ao anaty fikambanana izy. Miara-miaina mihitsy amin'ny firahalahiana dia miresaka foana momba ny hamonjy lamesa izy. Ao anatin'ny vondrom-bavaka miaraka amin'ny tanora miasa ao aminy. Tena napandry be ny saiko ny fahafantarana fa misy izany manodidina azy. Napandry ny saiko ny amin'ny fizotry ny fiainany koa izany. Ça m'a énormément rassurée par rapport à son parcours. Enfin voilà, il a fait de la prison. Dia izay, efa nigadra izy. Fa ankehitriny dia te hiova-tanteraka izy eo amin'ny fiainany. Tena naloko ny vavany mazava mihitsy izany. Fa tsy notanterahany teo eo ihany anefa satria mbola voasarika ny fiainany taloha izy. Ny fahazarany taloha ary dia tsapako fa mifandrirotra izy eo anelanelan'ny tontolo roa. Ny tontolo efa fantany hatr'izay sy ny tontolo izay ho fantariny. Feno fahalemem-panahy toy ny akany kely nanaiky azy tsy izy fepetra. Mifandrirotra misibaka tanteraka izy. Il était un peu en mode grand écart, quoi. Ça n'a pas été simple pour elle tout. Tena tsy mora tamin'ny foana ny fotoana rehetra satria nanohy ny fandikan-dalàna fanaoko aho sady miaraka aminy. Fandikan-dalàna nandeha atao hoe fitondrantena Koberevy.
Moi, j'ai pu du coup. Avy eo, afaka niaina tamin'ny Virginie aho. Afaka niresaka tamin'ny frère Jean-Pierre koa. Izaho aloha tena tsy mandeha amin'ny laony mihitsy i Gwenaël. Manaonao foana mihitsy izy, manaiky izany ve ianao? Eny hoy aho, miaiky izany daholo ny rehetra. Tena manaonao foana mihitsy izy. Par rapport au dérapage que pouvait vivre... Raha ny faram-pefy nataon'ny Gwenaël dia amin'ny lafiny iray tsy gaga loatra aho. Satria fantatro tsara fa tsy iova androanandroany ny zavatra. Fa etsy andaniny koa, tsy nisalasala koa nefa aho ny teny, tandremo, fa eto kosa misy zavatra tsy mety. Tongava saina ianao, fa amin'ity zavatra ataonao ity, miditra indray anamitoe-javatra izay mety animbanao ianao, fa tsy zavatra manangana anao. Ny mampiomehy ahy dia tsy kivy. Ny tamin'ny mihitsy aho, tsy fantatro hoe nahoana. Angamba satria nisy fahatsorana izay tao aminy. Fahamarinana izay mahatonga hoe rehefa ao anatin'izay toe-tsaina izay ianao dia miasa ny fanahy ny fahamarinana ary mitondra fiainana. C'était un soir, enfin une nuit. Dia indray hariva izay, izany hoe alina mantsy ny antsoa izy amin'ny ray ora sasany maraina milaza hoe tafiditra amin'ny zavatra sarotra mila fanampiana, afaka maka ave ianao. Nila navoaka tamin'ny fifandraisana nisy ady mifanjevo izy tamin'io. Teto dia nila niatrika kokoa ny fifandraisako taminy aho. Niorina kokoa tamin'ny marina, ary indray mandeha indray tsy ao anatin'ny fitsarana azy fa amin'ny fandraisana azy feno. Nanampy nanokatra ny masoko koa izany amin'ny zavatra tena ilain'ny Gwenaël tamin'io fotoana manokana io amin'ny fiainany, amin'ny ady, amin'ny hoe tsy satria niona tamin'ny Kristy tamin'ny amponja ary tafavoaka afaka ka hoe azo avokoa ny fandresena rehetra, ka hoe mora avokoa ny zavatra rehetra, ka hoe tsy misy ady intsony, tsia mbola misy kokoa. Oui, ça nous arrive. Eny, tonga amintsika rehetra ny fahadisom-panantenana. Fihetseham-po tsy tiako ananana io ary miady amin'ny fahadisom-panantenana io aho. Satria iza moa no tokony ho diso fanantenana sady miaraka amin'izany fantatro araka ny nolazain'ny Bonhoeffer hoe mila diso fanantenana isika. Mila diso fanantenana amin'ny hafa mba ho tena tiany hafa, mba hatsapantsika marina ny fitiavantsika azy ireo. Milliers de fleurs fondues de blanches flammes, mille touchés d'amour dans l'âme, déchire enfin le voile, que je vois ton visage, grâce, grâce d'un roi qui se tient caché là, grâce de toi qui me tends les bras, oh, que je vois ton visage. Et petit à petit, en fait... Ary tsikelikely niaraka tamin'ny olona io, izany hoe Aminata, dia nanontany tena hoe fa mbola mijanona eo ihany izy. Manohy manimba fiara be dia be aho, mitondra fiara tsy misy fahazahoan-dalana manohy, tsy misy soa entiko ho azy raha ny marina. Fa inona no antony? Fa inona no ataony miaraka amiko? Mananjanaka roa izy. Fa inona no ataony? Na lasa saina izany. Dia nanapa-kevitra tsy handeha intsony any amin'ny tontolon'ny alina izay zavatra nisintona ahy foana hidina ambany dia ambany. Moi, je suis très habitée par... Mijanona ato amiko foana ilay teny Ety Ilsuma hoe ny adalan'ny hafa dia ato anatsika koa, fa izaho manampy foana hoe ny hatsarana koa, ary ny hatsaran'ny sasany dia ato amiko koa. Gwenaël est quelqu'un de croyant. I Gwenaël dia olona pina, tena miseho be ao amin'ny finoany, sady tena mampiatra izany amin'ny fiainany izy. Noho izany dia misy zavatra mitoetra ao anatiny ao, ary iainany isan'andro. Izaho indray dia tsy dia niditra tamin'ny fomba fivavahany, kanefa hitako fa nahafinaritra ny hoe misy olona manana finoana ary sambatra ny amin'ny fananana izany. Manantena amin'izany. Amin'izy ireo misy dika ny fiainana sy ny zavatra rehetra. Lazavainy tamiko fa afaka manome azy taratasy kely aho mba hanaovany vavaka. Dia misy fotoana rehefa misy zavatra angatahako manokana dia apetraka ao amin'ny toerana kely fivavahany izany. Je pose ça sur son petit lieu de prière et tout.
Donc moi je trouve que dia c'est hitako fa misy tombony tokoa izany. quelque chose en plus. Raha ny marina dia manana ny antony foana izy. Voatery na tsy, izy ka fa ny amin'ny fony foana. Pour avoir toujours son cœur ouvert. Voilà, on peut être chez soi. Azo atao ny mitsanona ao an-trano sady afaka manokatra varavarankely, mahita vorokely, bozaka sy hazo. Mandehandeha ihany koa, kanefa sady voafatotra lalina ao anaty sy migadra ho an'ny tenany. Ary azo atao ny hoe mbola migadra amin'ny fijery ny ivelany, nefa lasa efa olon-kafa tanteraka ny ao anaty. Afaka mitia, afaka mamela heloka, afaka mijoro vavolombelona. Ary izany dia mampitsi-poana tanteraka, izaka amin'ny mahita ireny olona ireny, miroso amin'ny fahafahana anaty. Accéder à la liberté intérieure. Je pense que la religion Mihevitra aho fa ny fivavahana dia mahatonga ny olona ho tsy irery intsony. crée des liens et des contacts. Mamorona fifandraisana sy olo-mpantatra vaovao izay tsy nananana tamin'ireo fivoahany matetika ny fonja. Ary mety ho izany no nampiova azy taloha. Et ça m'a permis de me rendre compte que Izany natonga ho tonga saina fa ny olona rehetra dia mety miova. Raha misy ezaka kely atao, ary indrindra raha misy olona manodidina manao tsara anao. si on est bien entouré surtout. Sambatra izy. Izay no any zavatra irina ho an'ny nateraka ny kibo. Fantatra fa sambatra izy izao, na dia tsy voalazako azy aza izany, fa dia tena mirehareny aminy aho. Rojo maro ny tapaka. Fatotra betsaka noho ny fa. Nahitako anay vaovao ny fianakaviany. Parfois les moments sont... Indraindray toa lava be ny fotoana satria tsy hay loatra hoe inona no ifampiresana. Kanefa satria miaraka dia mameno tokoa izany ka manafaka ahafahana amin'ny tena avy eo. Libérer la parole par la suite. Ny tena tsara miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompontsika dia ny fananana fahafana anaty izay ahafana mizaka ny figadrana. Zaho manokana dia milaza foana fa sambatra aho manana azy. Izy no mitarika ahy sy manangana, manamboatra ahy isan'andro amin'ny fotoana rehetra. Mon espérance par rapport aux jeunes, Ny fanantenako amin'ny tanora dia ny finoana fa raha manana fo misokatra ao amin'izy ireo sika amin'ny fahasairanany, amin'izay azony henany ao anatin'izany ny ratsy indrindra, ny fianoana azy ireo sy ny ahafahany mifanena amin'ny fijery feno fitiavana sy fanantenana dia misy zavatra be dia be mety hisokatra ao amin'izy ireo. Tena manana antoka aho fa ny zavatra tena ilain'izy ireo dia ny ahafahany mifanena amin'olona tia atsotra fotsiny, olona mandray azy ireo amin'ny mahaizay azy, mametraka fanantenana aminy. Ary izay indrindra raha ny fihevitro no antson'ny tompo ataontsika amin'izay mety hifanena amintsika. auprès de ceux que nous pouvons rencontrer. Moi, j'ai un Zaho dia manana fanantenana, manana nofinofy, ny ahita gadra taloha afaka andray fitenenana ao am-piangonana, mandritra ny fotoam-pivavahana, hijoro vavolombelona amin'izay ny henana. Nofinofiko ny ahita ny mpiangona faly, ahita ny zavatra nataon'Andriamanitra tao amin'ny amponja. Hidonaka ahita ny fahasahitra teo aloha, hijoro vavolombelona amin'Andriamanitra ao amin'ny Jesoa, hijoro vavolombelona miharihary amin'izay nataony tamin'ny fiainan'izy ireo. Ary ny nofiko dia mba ny fianakavian'izy ireo gadra teo aloha ireo ka ahita ny fiovana, ny fanafana azy, mba hipetraka eo ambony dabilio am-piangonana, mba hampahery ny havany izay tanam-ponja ka afaka ankehitriny. Taratasin'ny apôstôly Paoly ho an'ny Galatianina. Fa ianareo ry havana dia efa nantsona ho amin'ny fahafahana, saingy tsy ilay fahafahana azonao manao izay sitraky ny maha olona mpanota, fa aoka hifanompy ianareo amin'ny alalan'ny fitiavana. Satria ny lalàna manontolo dia tanteraka amin'ny didy tokana hoe tiavo ny namanao tahaka ny tenanao. Afaka mivavaka isika mba ho vagian'ny tompo ny figatranana anatintsika any sy izay rehetra manakana antsika tsy hanafeny fahafahana. Ny tompo anehana afaka tanteraka hatrany amin'ny lalina indrindra. Afaka ankintsika amin'ny tompo ihany koa ireo olona voafonja sy ireo amin'ny fotoana sarotra ny fiainana, mba ho hitan'izy ireo am-piangonana sy ao amin'ny tsirairay hiara-dalana eny amin'ny lalan'ny fiainana.